Tamin'ny oviana manomboka mino ianao? Tamin'ny volana tamin'ny volana novambra aho efa manomboka mino n'Andriamanitra ary maneke fa agnara-dian'i Jesosy. Fa manino mino ianao? Satria mala- malagasy ianao? E fa manomboka mino anazy aho fa andeha hivavaka. Aa. E hiditra agny am-piangonana fa tiako magnara-dia an'i Jesosy. Fa mbola tsy mandeha fiangonana ianao? Iaho eto zao zany dia efa manomboka manapa-kevitra andeha ho any am-piangonana. Ok. Ary efa feno ny feno mino ianao? Efa feno finoana aho araka ny toriteny fa misy koa maradiko tonga eto isaka alakamisy mitory teny resaka baiboly aminaha. Ah, ok. Iaba ny faigna. Iaba ny faigna Eh, eh. io ny komaradinay. Ok, fa sisy mpitory teny hafa? Sisy mpitory teny hafa. Ah, sisy pastera hafa? Nisy eto, nisy mpitory teny hafa tonga teto, i Aban'i Mika. I Aban'i Mika, isa... Mera tompon-toerana ao. Aiza mipetraka izy? Sandroy. Sandroy. Ary ny vadinao efa mino koa? Ah, izy zao efa mamolotra mino izy zao, efa mamolotra ta hagnara-dia anahy izy satria ah, izaho moa zany efa manapa-kevitra fa hoe hiditra am-piangonana. Okay. Dia efa manomboka atao resy lahatra zany izy fa hagnaraka anahy izy. Ah. Hiditra am-piangonana zay mivady. Ary ny zanakinao? Zanako aza zany mety ho lasa daholo ry zareo satria efa mivavaka daholo ny zanako satria ny zanako koa efa mba mianatranatra tsikelikely izy sady tsy mahay be. Mahay saina ary zareo. Efa mahay saina tsikelikely. Tsara. Ah, ok. Ary efa nagnano ny baptisa ianao? Ny batisa mbola tsy nataoko fa sarotry ny mandenga satria zaho efa mbola miroso miandalana fa tsy mbola nanao ny batisa. Fa mbola mieritreritra? Mbola mieritreritra aho fa tena hitako hatreto aloha dia fanapahan-kevitra hanara-dia an'i Jesosy hiditra am-piangonana. Izay no azo hazavaina. Angamba amin'ny taogna magnaraka? Mety atao batisa. Tsy matahotra? Ah, tena tsy matahotra satria efa olo efa nagnango-po amin'Andriamanitra ka izay tenin'Andriamanitra tsy maintsy arahako jusqu'au farany. Ok, mety. Ah. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko dia.